Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao izao alina izao. Harena miafina, tantara indray mihaino, nosoratan'i Andrianony Hajamamy. Ireo mpamelona ny tantara. Alain. Ny Ony. Gaston. Ony Mamy. Mpandray feo. Antonio Rasambolison. Mpanatontosa. Ny Ony Ramanamisata. Mahefa. An? Dia inona ny ataontsika e? An? Ny amin'inona ka? Amin'ity adidy be dia be ity kanefa ny vola tsy misy akory eto am-pelatanana. Ny hanina hohanina aza ity efa manahirana. Hum, efa tena leo mihitsy za amin'ity tsy fahampiana lava ato an-trano ity ry Mahefa ka. Ianao ity anarany mba miasa nefa tsy misy dikany akory. Hum, za koa anie ry Saholy efa tena vaka mihitsy ny saiko e. Enao koa moa ty tsy mety mahita asa mihitsy, mba hoe afahantsika mifanampy. Ny fianakaviana koa tsy te halala. Jereonao tsara anie. Fa tahan'izao ny tsy fahampiantsika dia ohatran'ny tereny fotsiny tsika hoe tsy maintsy mandray anjara amin'io fanamboarana fasana io. Sady amin'izay tonga dia vola be. Dia izay karama kely koa ve dia ho hisy ho zaraina any fanahy izany e? Hum. Ka tsy afa-miala anie tsika ry Mahefa e. Ny hevitra ahazahoana vola anefana an'io anjarantsika io izao no tokony hodinihana. Sady fasan-drazana io. Izay mantsy. Ny ray aman-dreninao ao daholo no milevina. Tena sarotra mihitsy izany hoe tsy handray anjara izany e. Hum. Sady ilay fasana koa moa dia io iaraha-mahita io fa efa tena feno tanteraka. Tena feno izay niditra farany tao eh! Tsisy hevitra intsony eo e. Ka izay mantsy. Tsy manome tsiny ny fianakaviana mihitsy izaho raha nanapa-kevitra hoe hanao fasana vaovao. Amin'izay koa mba afaka misaraka amin'ireo taranaka be da be ireo e! Mba manana ny antsika manokana. Izay aloha dia marina e! Ny tena koa anie lehilahy sady lahimatoa e! Dia tsy ho afa-bela amin'io mihitsy aloha izaho e! Fa ny olana anie hoa ry Saholy dia tsika tsisy vola ity e! Ka zay indrindra e! Hum. Eritreretinao tsara an! Fa ny anjara vola tokony aloantsika anie ka roa tapitrisa e! An? An! Roa tapitrisa! Hay vola be e! Hum! Loza mihitsy anie e! Sady amin'izay angaha vitan'izay fotsiny? Fa ahoana koa? Miampy simenitra folo kitapo. Mbola misy an'izany koa ve? Zany e! Hainao tsara fa fasam-baona io ataontsika io e! Ary hono hoa? Hum. Angaha ianao tsy mba afaka mindrana vola any amin'ny banky e? Aza adaladala ry Saholy a! Inona no maha-adala an'izany e? Humm, za tsy mahavita an'izany. Za kely karama ka tsy hahazo ohatrinona akory, sady amin'izay indray, lazaiko anao tsara an, aman-taonany anie no tangosan'ny banky ny volako fotsiny e! Mba hakany ny volany. Io dia mbola miampy zana-bola midangana be. Aa, za aloha ry Saholy tsy miditra amin'izany a! Tena tsy mety, hevitra hafa jerena. Sao dia mba mahita hevitra hafa kosa aloha ianao e! Mba hampidina ny hevitr'tsika. Inona moa izany ny hevitra hitako eo? Humm, eny e! Misy ihany aloha saingy misalasala be ihany za amin'ilay izy sady inoako fa ho sarotra aminao ny hanaiky an'ilay izy. Aa! Raha mahita ianao dia lazao e! Sao dia mba azo idirana ihany. K'efa hoe tena sarotra hoa. Aa, aleo tsy tohizana fa sao dia hatandoza izany ry Mahefa a! Ianao koa ity toa lalako. Maninona indray e? Dia maninona anefa no natsidika eo fotsiny ilay resaka e? Efa hitanao ny fahasahiranana, nefa ianao milaza hoe mahita hevitra, ka inona no tsy itenenanao azy sao dia mba sanjila ho antsika ilay izy? Ary nahoana moa no tonga dia lazainao fa tsy ho ekeko ilay izy e? An? Ka sarotra hoa izany ry Mahefa a! Lazaiko anao ry Saholy a! Fa amin'izao anie izany hoe mitady vola izany ka tena henjana e! Mahita tsara mihitsy angamba ianao? Sady tsy vitanao koa izany e! Aa! Mba efa tena nisedra zavatra maro ihany aho ry Saholy a! Ary za lehilahy! Sady izay mahasahy maty ihany koa no mifono lambamena e! Izay ny fiteny. Ianao aza ity no ohatran'ny hitako te hiditra ihany nefa ohatran'ny misalasala. Maninona raha lazaina aloha dia ho hitantsika eo izany e! Hay! Lazaiko izany e! Lazao hoa! Rehefa tena misisika ihany ianao dia ho lazaiko ihany an! Kanefa aleo aloha tonga dia tsoriko aminao fa mila mifampatoky tsika roa. Sady tena hoe vonona tsara. Ka ahoana? Vonona ianao? Aa! Ianao koa ity toa tena manahirana loatra ka! Resaho aloha ilay izy. Vonona izaho raha ohatra ka hoe fomba fiainantsika ilay izy. Eny ary e! Voalohany aloha an, dia angatahako ianao hihaino anà tsara. Ary aza maika ny hanohatra fa mila mandinika lalina tsara. Alefaso re ny resaka fa aza be resaka sy sahy sy teny eo ianao e! Ka henoy amin'izay ary aho e! Tonga aloha dia teneniko aminao ry Mahefa a, fa izao resaka izao dia tsy misy mahalala afa-tsy izaho irery ihany. Ary tena tsy azo lazaina amin'iza amin'iza mihitsy. Fa amin'ny maha vadiko anao dia izay no izarako an'ilay izy aminao. Ka tandremo an! Tandremo anie ry Mahefa sao mivoaka ny resaka fa avy hatrany dia zava-doza an! Eny re ry Saholy a! Matokia ahy ianao. Ary lazao amin'izay ilay izy e! Izao ary e! Nanana fianakaviana izay ho'a zahay. Mpivady izy ireo. Ary anisan'ny tena mpanefoefo sy mpanankarena tokoa izy mivady ireo. Azo lazaina hoe tena toerana somary ambanimbanivohitra aloha no nisy azy e! Marimarina koa dia any amin'iny faritr'i Mandoto iny no misy an-dry zareo. Kanefa dia izay lazaiko anao izay hoe mpanefoefo be ry zareo. Saingy ny tena fahoriany dia tsy mba nanana an'izany taranaka izany ry zareo. Eny e, matetika koa anie ny olona tsy miteraka ireny ohatran'ny manamanana daholo e. Ka aza tapahanao aloha ny teniko. Alefaso ary e. Tohizako ary, dia henoy tsara aho. Talohan'ilay nahafatesan'izy mivady izay hoa, dia be dia be ny fanarahana natolony ny fiangonana sy ny mpanao asa soa. Na izany aza anefa dia be dia be koa ny harena miafina izay notehiriziny, ka olona iray ihany no mahalala ny fisian'izany, dia tsy iza fa ilay rahalahin'ilay rangahy efa maty e! Hay! Fa mbola velona any ilay rangahy a! Aha! Miriaria any. Lava be koa izany resakao izany, dia ahoana aloha e? Ka henoy aloha ry Mahefa fa ianao koa dia dodona ohatran'inona izany e vao mitantara miadana e! Alefaso ary e! Dia io rahalahiny io an, olona tsy nanambady sy tsy niteraka koa. Hay! Efa antitra koa izy saingy mbola matanjaka. Dia ahoana ka? Dia eto no ilako anao e! Raha toa handroso tsika na hemotra. Ary haingana ianao e! Mbola tsy mazava amiko mihitsy izao ilay resaka hatreto. Ka araka ny teniko taminao teo anie e! Dia tsy manambady ilay rangahy. Ilay mbola velona any io? Eny hoa ilay rahalahiny. Dia tsy miteraka koa io rangahy io. Nefa izy no mahalala momba an'ireo harena miafina ireo. Nisy fotoana tsika tadidinao le namonjy famadihana tany amin'ny faritr'i Faratsiho iny? Tadidiko iny ka. Dia tafaresaka tamiko io rangahy io. Hay! Hum. Mba tena kanto loatra anie ity ianao ity ry Saholy e! Hay, ka ao anatin'ny fahatanorana ve ka tsy ho feno ny fahatsarana sy ny fahamanjana e! Marina ny anao Saingy anaka. mbola ao antitra ihany ka! Ny vy aza mety ho arafesina ko mainka fa ny tena no fisra. Mandalo fotsiny anie izao endrika sy bika hitanao izao e! Mitovy aminao ihany ity fa kelikely ka! Zay aloha dia tsy maintsy aleha e! Sady izay vehivavy anie ka mora antitra e! Nareo lehilahy no mateza. Sady amin'izao ange ry Ingahy Razefa ka efa be dia be ny tovovavy miaraka amin'ny lehilahy antitra tahaka anao izao e! Eh eh, tena marina izany teninao izany ry Voly a! Ka izay lehilahy antitra tony anie hono no matsiro e! Eny e, samy manana ny matsirony io ry Ingahy Razefa a! Ary matoa miditra tokoa dia mety marina izany an! Misy matsiro izany io ko fa mety tsy lehilahy antitra aloha an! Tena matsiro ka! Fa zao Saholy a! Mihaino anao ary Ingahy Razefa a! Diso tokoa ve za raha toa ka hanolotra fitiavana aminao? An? Marina fa araka ny resantsika teo sy izao hitanao izao dia efa antitra aho, saingy Za mbola ao anatin'ny heriko tanteraka mihitsy. Eny e, hitako aloha ianao fa mbola matanjaka tsara ka. Ary zao e, misy koa ny mampatsiro ahy. Ka tena tiako tokoa raha ianao zao ry Saholy no manaiky ho namako mba handaniako le andro na volana na taona vitsy sisa hiainako eto an-tany e. Aza omena tsiny fa feno ato anatiko loatra ilay fitiavana anao e. Ka tena tsy aritro tsony mintsy. Hainao tsara angamba za fa tokatena. Tsy mbola nanana an'izany vady sy zanaka izany ka manantena anao aho ry Saholy a! Mino aho fa hanaiky an'izany faniriako izany ianao. Aza ny fahanterako re no jerena fa ny angovo entiko e! Ah, indray ingahy Razefa? Aa! Tena tsy nampoiziko izao ataonao izao an! Dia ahoana? Sady fantatro fa tahaka ny raibeko anie ianao e! Ah, ndray kosa! Satria Bebe Ravao izay rahavavin'i Bebeko no vadin'ny rahalahinao. Tsy hoe diso akory ianao mitory fitiavana amiko saingy tena ohatran'ny mpianaka isika ka! Ah, tsy mifamototra velively akory isika ry Saholy a! Sady tsy mpifady ihany koa. Izany ve? Ie! Efa ela no nahalalako anao fa tsy sanatria fitiavana vao izao akory. Tsy hanery anao anefa aho fa omeko fotoana ianao hisainana sy handinihana tsara ry Saholy a! Lehilahy lehibe ny tenako. Handray ny fahadimy amby 80 taonako aho izao ka mitana ny teny nomeko fa vonona sy hanaja ny hitia anao. Averiko fa tiako ianao ary iriko ho eo anilako mandra-pialako eto an-tany. Izay ny teny feno fitiavana avy ato am-poko atolotra anao e! Hitanao ny misy ahy. Rehefa vonona ianao dia tongava fa atokako anao ny fitiavako izay andro kely sisa ho ahy. Zay fa veloma ianao ry Saholy malalako a! Veloma ry Ingahy Razefa a! Indray! Tena tsy nampoiziko ilay Ingahy Razefa. Fa ahoana e? Laha antitra mitonantonana. Za izay vao 25 taona ve dia hiaraka amin'iny lanitra 85 taona iny? Ireny angamba ilay atao hoe antomolana koa efa tratran'ilay tobidage e! Tena misy fahavoazana tsy. Koa raha tsy adala Saholy ka olona efa atosika fotsiny ireny no ndeha iarahana. Eny e! Zoky aloha no milaza izay ao am-pony fa diso fitefa ilay fitiavana natolony e! Eh, loza izany ny marina ka. Ianao ity tena adala mihitsy ry Saholika. Marina e, tena adala ianao. Ohatr'izao ianao efa teo an-tsandrin'i Dadabe Razefa. Sady efa nitaiza. Mangina ry Mahefa ka! Fa heverinao fa tsy olona angaha izy? Sady hainao tsara angamba fa tsika roa anie ka tsy mbola vita raharaha mihitsy e! Mbola manana safidy mihitsy za. Inona moa no mampifamatotra antsika eto e? Han? Ny raharaha tsy vita, ny zaza iraisana tsy mbola misy. Dia andany izy fadio e! Za nga manakana anao? Sady za bandy sahirana ity koa ve no antenainao ka? Toa mora aminao ery izany ry Mahefa a! Efa ianao ny safidiko sy tiako dia tokony ataonao mahafaly anao izany. Ka na dia bandy sahirana aza ianao ry Mahefa dia hiray saina isika hiala sy hitolona amin'izany fahasahiranana izany a! Humm. Eny e. Marina akia izany ry Saholy a. Tena hitako fa manam-pitiavana tokoa ianao. Fa ahoana aloha ny tohiny e? Araka izay zavatra notantarainao izay mantsy dia inona no tena tianao hatongavana? Hay, tsy lava intsony ka. Ny tena marina dia tena mbola manantena any ilay ingahy Razefa e. Dia eo no mila ny fanampianao za mitetika izay mety hanavotantsika ny fiainana. Ary tonga dia azoko ny zavatra tianao ambara. Hay e! Tonga dia takatro tanteraka. Izany hoe andeha hanaiky hiaraka amin'ingahy Razefa izany ianao? An? Izay ilay teneniko anao hoe mila ny fanekenao aho aloha ary mila mandinika tsara. Ny fanekeko an'ingahy Razefa no ahitako an'ilay lakile izay misy an'ireo harena miafina rehetra ireo. Izany hoe tetika iarahantsika manao io ry Mahefa a! Dia anjarako ny milaza ny zava-misy rehetra aminao. Ary tena ataontsika maty paika ny zava-drehetra. Humm. Tena ohatran'ny manahirana izany ry Saholy a! Marina e! Dia ho lazainao amiko koa izany hoe miara-matory nareo sy hoe. Mahefa a! Ny ao ambadik'izao re banjinintsika e! Rehefa azontsika ireo zava-miafina ireo dia milamina ny fiainantsika. Eny e! Haiko fa matoa ianao milaza an'izany dia efa azonao antoka fa misy an'izany harena miafina izany mihitsy any. Saingy le hoe ianao hanaiky hiaraka aminy no tena tsy eken'ny saiko ry Saholy a! Dia ho vitanao ve an? Sady efa lahy antitra. Ka efa tena mikipy mihitsy anie za miditra amin'izany ry Mahefa e! Humm. Araky ny teninao teo hoe lahy antitra. Ka tsy aleo ve lahy antitra toy izay no idirako e! Toy izay olona mbola tena beau gosse sy matanjaka dia inoako mihitsy fa tsy hanaiky ianao. Aa! Na antitra io na tanora na beau gosse na ratsy tarehy ry Saholy dia tsy ekeko daholo a! Amiko dia olon-tiako ianao ka mahasaro-piaro ahy. Ary angamba tsy misy dikany aminao mihitsy izany fitiavana izany ka hitako tena vonona mihitsy ianao hiditra amin'izany lahy antitra izany an! Aha! Aleo re hijanona any rehefa tsy ekenao e! Dia tsy tohizana intsony koa izay resaka izay. Tena manahirana mihitsy izy ity ka! Fa angaha dia tena tsy misy hevitra hafa ankoatran'ny hoe ianao manaiky hiaraka aminy e? An? Haiko tsara raha ingahy Razefa ry Mahefa a! Izany anie no anisan'ny hoe nahatokan-tena azy e! Satria tsy mba azo araraotina izany izy. Lalana tokana io lazaiko anao io an! Dia tsy maintsy maka ny fony tanteraka izaho mba hahalalako ny zava-miafina rehetra. Sady olona efa azo amoron-tevana koa ve dia heverinao hoe hahalany firy amiko eo e? Mangina ry Saholy a! Hita fa zaniko. Efa hitako fa vonona be mihitsy ianao. Tsa! Fitiavako sy fitsinjovako ny fiainantsika izany ry Mahefa a! Izay no mahatonga ahy hidi-kizo amin'izany. Ka rehefa tsy mety aminao dia afaka adidy aho zaniko. Izay no hevitra hitako. Ataovy ao an-tsainao fa ianao no tiako, ianao irery. Ary tetika iarahantsika manao io. Iaraha-manao aho, iaraha-manao. Ohatran'ny moramora aminao ery ilay izy an. Hum. Eny ary e. Zao ry Saholy an. Rehefa azonao antoka tsara dia ekeko na dia atao hoe tena mafy tanteraka amiko ary izany. Ay! An! Dia matoky anao tanteraka ary Saholy an. Indrindra moa hoe ny ahitantsika vokatra tsara amin'izao zavatra ho ataontsika izao. Eny ary e, raikitra izany. Fa ny fangatahako aminao dia tandremo ny fihetsika an! Hum! Ok ianao hanaraka hatrany izay lazaiko ry Mahefa fa tsy adala akory aho fa mahalala ny tokony ataoko ah! Efa 25 taona aho izao. Averiko indray hoe ianao ihany hoa no tiako. Ah! Tena tahaka ny hanahirana izy ity ry Saholy ka. Ingahy Razefanao ve dia hanaiky eo raha tsy hoe tena ho ampakarin'ny vady mihitsy ianao raha na koa hoe misoratra aminy ka. Ka ho hitantsika eo ihany ny mikasika an'izany e! Izay fomba rehetra ahatanan'ilay harena miafina any amin'i Razefa aloha izao no tena tanjontsika. Ka na inona na inona sedra izay azo atao dia ataontsika izany. Tsy handrava velively ny fifankatiavantsika akory izany ry Mahefa fa mila manaiky izay zavatra mety hiseho fotsiny tsika. Ie ka inona hono izato vaovao nentinao ry Saholy a? Za aloha dia tsoriko fa tena hohoay faly tanteraka mihitsy aho. Antenaiko fa tena zava-dehibe mihitsy izao fahatongavanao izao. Ah, fa aleo aloha mba haka mangahazo kely mihitsy aho hiarahantsika homana ko. Hohoay, sady tena Tsara tarehy be le izy ao a! Hay, ianao koa dia tsy sahirana ry dada Zefa ka! Marina raha tsy sahirana amiko ianao o! Ianao indray ve no tsy sahiranako e! Ah, zay aloha re tsy misy ao a! Dia eo aloha ndry an! Eny ary e! Loza ity marina! Tena lasa hanao ny tsy fanao izany izao ko! Ilay Razefy ity an, olona efa malazo sy lanin'ny taona, olona efa koaka sy rodana be itony no andeha hiarahana? Sh! Mikipy fotsiny rangaha, akipy ny maso ah! Rehefa azo izay tadiavina dia ho hita eo izay atao. Fa na izany aza, tsy afaka mampiseho toetra hafahafa eto sy ny fantany izay zavatra kasaina an! Tena tsara tarehy re tsy ity mangahazo ity a! Vao avy noangadiana ny maraina teo. Ao e! Miara-komana tsika roa sady mbo miresadresaka. Ie, misaotra re ry Dada Zefa a! Tsara izy izany an! Ie, sady miresaka ihany hoa tsika ry Saholy a! Eny e! Za aloha dia manantena fa zao fahatongavanao zao dia misy antony lehibe e! Ary inoako mihitsy aza fa hamaly le resaka nifanaovantsika iny zato ianao dia le faniriako hiaraka aminao e! Odry! Ao aloha domina kely ny lamosina. Ah, ok zao. Oh, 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 azafady re Razefa. Sondrovaka ianao izany ko. Ie, sondrovaka aho. Fa ahoana moa no ilazanao fa izay no tena ahatongavako aty aminao e? Eh, tena inoako tanteraka mihitsy izany. Eny hoa, fa mba omeo porofo mihitsy za amin'izay finoanao izay e, an? Tsotra be izany ry Saholy a! Hoe. Matoa ianao tonga eto amiko dia vonona ny hiaraka amiko. Za izay efa nahazo taona, efa antitra mihitsy aza, kanefa na izany aza dia mbola mahavita tsara aho. Tsy mba ohatran'ireny tovolahy izay mety hamitapitaka ireny fotsiny fa tahaka ny voangaly tanteraka. Ka ianao izao no hany tokana hamaranako izany andro kely sisa iainako izany. Averiko aminao ry Saholy fa miredareda ato anatiko ny fitiavako anao a! Maro ny voninkazo fa ianao no ataoko ravaky ny foko sy ato an-tranoko. Ka tsy mihambahamba velively Raze fa manolotra ny foko sy ny fitiavako anao. Mino aho fa hifanojo izany fitiavantsika izany ry Saholy a! Razefa a! Ahoana retsy a! Tsy adinoko mihitsy aloha ilay resaka nataonao ahy iny e! Dia tsy nampandrimandry ahy mihitsy aza koa sahiran-tsaina tanteraka aho nandinika sy namakafaka azy. Nalaiko ambony, nalaiko ambany. Eh! Indraindray aho manontany tena hoe nahoana no i Razefa izay tahaka ny raibeko no mitory fitiavana amiko? Mandà tanteraka ny saiko kanefa asa re ry ingahy Razefa fa le foko ato anatiko anie toa tsy manaiky koa fa toa mifanojo fitia aminao e! Zany ve ry Saholy? Ie! Hay! Faly aho! Ilay foko izay nisarika ny saiko hamaly ilay hetahetanao ny hiray fitia aminao. Tsy aritro intsony dia izao tonga aty aminao izao aho e! Eh! Nasesiky ny fitiavana ahy izany ianao. Fa hono tokoa aloha e! Ie! Midika ve izany Saholy fa manaiky ny hiaraka amiko ianao? Mazava be izany Razefa a! Tena marina? K'efa nambaran'ny finoanao anie izany e! Vonona ny hiaraka aminao ka na efa lazaina hoe antitra aza ianao dia vao mitsiry ilay fitiavana mampiray antsika. Tsy ahoako izay manodidina any e! Aleo hanenjika izay hanenjika. Aleo koa hialona izay hialona. Izay mihitsy! Aleo hanaratsy izay te hanaratsy any fa reo mantsy ny zavatra tsy maintsy hitranga a! Fa amiko dia fahendrena lehibe sy fitiavana lehibe no natolotrao ahy. Dia izay koa no atolotro anao. He! Tia tanteraka izany izato ianao ry Saholy. Razefa a! Tiako ianao. Tena tiako. Saholy, malalako. Anao tanteraka ny fitiavako. Andraso kely aloha. Loza marina. Tena lasa nandeha nandrora tay paraky le anti-moly ty. Hum! Tay, te hifanomboka amin'io ve za? Kay kay kay! Maty aho marina. Kay! Tay, sady tsy nanotsam-bava le kisoa lahy ty. Saholy a! A? Etsy izany izy ry malalako izany a! Ty tena anao tsy fanao ty marina. Razefa, Ahoana mbola malala? mihina-mangahazo anie tsika e! Aa, tsy aleo ve mba rehefa avy eo e? Efa ela no niandrasako anao re ry Saholy a! Na fenoinao mangahazo aza eo am-bavanao dia aa, tsy olana izany. Efa mpifankatia tsika ka tsy isalasalana izany e! Loza ity fa tena ampianan'ity lahantitra sy ny taim-paraky ny ahy marina a! Eo moa ry Saholy a! Aleo aloha ankipo ny maso ka! Oh, maraina sahady ity ny andro ka. Dry, ary nankaiza ilay anti-môly iny? Toa vao maraina dia tsy hita. Tena zava-doza ity iainako ity marina. Antitra ilay Razefa fa tsy mamela mahazo mihitsy a! Tsy arakaraky ny mampahantitra azy fa tena matanjaka. Izy indray ary ity nitafafoha vao maraina ko. Fa nankaiza ary? Aa, andraso hoe tazatazanina sady mijerijery izay zava-misy ato ihany ka. Hum, Dia hita mihitsy hoe tranon'antitra. Faty ity izany fanoroka sy nanaiky azy e! Hum! Marikoriko sy makan-doha ka! Hum! Tsy te hieritreritra an'izany aho. Nefa zavatra hafa mihitsy ny tanjonay sy Mahefa ka tsy maintsy miaritra e! Aa! Andeha hitady rano aho aloha izao an! Fa tena marikoriko ahy mihitsy izany vatako izany. Tena mila mandro be mihitsy aho. Ka tsy aleo ve mivoaka any an-tokotany any e? Ary tranon'iza ary ity anoloan'ny tranon'i Ngarazefy ity? Tsara tarehy ilay trano an! Sady ohatran'ny tsy misy olona mipetraka akory. Hody, hay ve efa mitsangantsangana aty an-tokotany sahady izato malalako e! Ka ianao tsinona tsy hitako dia nivoaka aty za fa mitady anao ko! Fa taiza ianao Razefa an? Dia navelanao irery tao fotsiny za. Ka hitako tena mbola tao anatin'ny torimaso mamy tanteraka ianao dia navelako aloha hatory tsara. Za koa anie efa zatra mifoha maraina be ohatran'ireny e! Tsy maintsy mandeha mijerijery ireo fambolena any an-tsaha. Sady manondraka anana koa aho e! Jerenao anie reto e! Ha! Reo nataontsika laoka anio. Ha! Tsara tarehy be mihitsy izy izany ka! Ee! Hitako ianao no tena mbola matanjaka be ko! Izao ny sakafonao sady mifoha maraina be koa ianao. Mahafinaritra ka! Tsy diso mihitsy izany fidy anao Razefa a! Ee! Sady nahazo vady tanora koa ny tena e! Tsy maintsy mbo jejojejo Razefa! Aza manahy ianao fa karakaraiko tsara ka! Andeha hanokanina ho antsika roa aloha za a! Fa ianao afaka mitazatazana amin'ny manodidina. Raha hariva dia entiko mitsangantsangana any an-tsaha ianao sady mijery omby. Ka tena mbola reraka za Razefa a! Aleo tsy androany izany ka! Zany an! Henjana be koa aloha ireny zava-bitantsika ireny e! Eh! Ka ndehana ary aloha mitsotsotra ao am-pandriana ao e! Tamy eo aho rehefa avy eo, hanokona sakafo aho aloha. Tsy hatory intsony aho ka! Za io anie mitady hoe aiza ny toerana handroako e! Hay ve e! Atsy alatrano atsy ka! Misy trano kely ao dia ao mandro. Hay! Aleo fa hangalako rano mihitsy ianao dia avy eo hampandroako sy kosehako tsara. Tch! Hampandroany. Tsy harary ve za raha oriny amin'io tanana mpitana angady io? Fa hono hoa Razefa? Ahoana akia ry Malala? Mba an'iza hoa ity trano tsara tarehy be ity anoloan'ny tranonao ity e? Hay ve! Sady toa tsy misy mipetraka akory? Tranoko ahoana moa ry Saholy a? Efa vadiko ianao ka ny dikany dia tranontsika izany ity fa tsy tranoko irery izany. Ah, tranontsika mivady ary e! Zay mihitsy akia ry chérie a! Misy tompony tokoa izy io. Mpivady tsy mba nanana taranaka izay ny tompony. Ny tena marina dia rahalahiko le rangahy ary le ramatoa vadiny kosa dia rahavavin'ny renibe anao. Ay! Saingy eh! Efa maty daholo ry zareo ko. Ah! Marina izany Razefa a! Efa reko izay tantara izay. Ay! Saingy anisan'ny tsy afaka nandevina izahay tamin'izany. Dia tranon-dry zareo izany io? Dia iza mipetraka ao? Nefa ry zareo izany tsy niteraka? Ie, tena tranony tokoa io. Ary fony fahavelona izy nivady dia efa nanafatra ahy ry zareo fa za no miandry sy mikarakara an'io trano io. Dia miandry an'izay fananana izay navelany rehetra koa e! Satria mantsy ry zareo araka ny efa fantatrao teo dia hoe tsy niteraka. Humm! Lasa be resaka eto tsika Razefa ka andeha handro vetivety aloha za. Tena tsy azoko mihitsy ny aiko fa madisadisa be za zany. Aa tsy mandeha irery zany ianao fa aleo aho haka rano dia hampandroako ianao ko. Sady aleo koa za hiaraka handro aminao e! Mba mifampandro eo tsika roa. Hum! Midika izany fa mety misy zavatra ao anatin'io trano io izany. Hum! Mila atao tsara ny tetika rehetra e! Tsy maintsy tafiditsika ry Mahefa a! Efa mahita mangirana kely aloha hatreto. Aa! Fa aleo aloha izany andeha handro hiaraka amin'ity lahantitra tsy mamela mahazo ity ka! Ry Saholy a! Aa! Tena tsy zakako mihitsy ny mieritreritra ny fiarahanao amin'izany lahiantitra izany ka! Dia tena vitanao ve? An? Mahefa a! Inona? Ka na za koa aza anie tena kiriko mihitsy e! Efa nifanarahantsika dia manaiky an'izay ataony fotsiny za. Manaiky izay ataony an? Hum! Aa! Tena tsy mety ry Saholy a! Raha tsy manana fitiavana anao za an, dia tsy misy hivakiako loha amin'izany mihitsy. Ka ho ajanona ary ve le izy e, an? Dia very maina fotsiny izany ny ezaka natao rehetra? Fa inona koa mba ezaka hoe nataonao ka? An? Inona ny ezaka nataonao tany? Jereo anie ty ianao e! Za manoroka anao aho rehefa misy fofona paraky. Tch! Ngamba tena tsetsatsetsafin'izao lahy antitra izao foana ty ianao. Ary mahazo tsirony tsara mihitsy izao anti-môly izao amin'izao tovovavy mahafatifaty izao. Hum. Angaha misy mijery an'izany intsony ry Mahefa a? Maharikoriko. Ny azahoanandreo harena miafinareo ny tanjona dia miala haingana. Za ary efa miaritra ny zavatra rehetra ko. Mafy anie ny mahazo ahy ry Mahefa e! Saingy tsy ho zakanao raha ho tantaraiko aminao. Aa, tsy tiako re akory izany Saholy a! Fa raha mbola haharitra kosa aloha izao an, dia tena miala tsiny aminao aho. Tsy hanaiky intsony aho. Efa misy mangirana re ry Mahefa a! Manomboka eto an, dia manaraka tsara ny toromarika omeko ianao. Fa zany hoe mila fitandremana ny zavatra atao an! Zay aloha fa handeha ka! Miandry ao zay Razefa! Tsy tiako mantsy hanana ahiahy izy! Zay fa veloma Mahefa! Veloma ry Saholy a! Tsa! Inona koa no iasako saina amin'izay ianao ry Saholy? Koa raha tsy vendrana za ka hiaritra aminao eo. Efa viravirain'ny lehilahy antitra izao ianao dia hoe mbola tenaiko ihany koa? Hum! Tsa! Lasa maharikoriko ahy raha ny mahita anao. Ny tia anao aho, saingy mahery loatra ilay fitiavan-karena ka aa! Maivan-danja aminao tanteraka ny fitiavako. Hitako fa may mihitsy ianao amin'izao harena miafina izao. Mitovy tsika e! Izao harena izao sisa no trandrahana dia samy miparitaka. Mahafinaritra ery ny mahita an'ity malalako ity avy netsehana a! Ka hono hoa akia, mba hmm? nitondrana bononoka ve aloha ahy e? Ay, tsy adinoko re Razefa. Tena te hihinana bononoka mihitsy aho. Nataoko betsaka mihitsy izy ato. Haiko tsara mantsy ny fitiavanao an'ireny. Hafa mihitsy ilay manambady ka! Sady vady tanora mavitribitrika. Ah! Tiako loatra ianao ry Saholy a! Ah! Fa avelao aho aloha handeha kely a! Ah! Fa ho aiza indray ary ity ianao e? Ho eny ampita avaratra ihany aho ka! Misy dia homaniko kely izay mantsy dia handeha hiresaka amin'i Ngarazily eny aho. Hay! Ee! Fa dia ahoana koa no toa tsy mba niresaka an'izany tamiko ianao? Tsy maintsy lazaiko anao eo foana e! Fa rehefa tena raikitra zay vao resahako ry malalako a! Andray kosa Razefa, fa nga dia haharitra izany dianao izany e? Dia avelanao rery eto ve za? Sao dia mba tsy vitako izany Razefa a! F'inona anefa no atahoranao eo e? Milamina tsara ny tanànantsika aty Ka na ray volana ary aho tsy ho eto an, aza manahy mihitsy ianao. Aa, fa Razefa ve manahy ny any anà sa ahoana e? Vady malalako sy tiako ity ve dia ilaozako ray volana koa e? Herinandro ihany retsy a! Raha ny satriko dia miaraka amiko ianao saingy hainao fa tsy vitanao velively izany satria mandeha tongotra lavitra dia lavitra. Dia aleo aloha ianao mijanona ato an-trano manao fihibohana. Fa hono hoa, fa ho aiza loatra ianao e? Ary ianao izao ve dia mbola mahavita an'izany dia tongotra lavitra be izany? Ohatray! Fa heverinao f'inona aho? Ka raha maninomaninona any ity ianao, tsy ho sahirana re reto aho? Izahay no andehanako ery ampita avaratra re ry Saholy a! Izaho sy Ingahy no hiaraka, Ka hanamafy an'izay fotsiny no andehanako eny izao? Aa, zay aloha akia ry malala fa lasa a! Hoy, loza! Aleo aloha asiana mamy kely fa toa mipitrapitra manjoretra kely izato malalako. Avia! Avelavelao rery tsara za fa ho hitanao tsara. Hum. Ny mahasoa antsika rery Saoly ny andehanako any a! Rehefa tafaverina avy any za dia miomany zato ianao fa hisy zavatra tsy hapoizinao velively. Hay, ary andana re aloha e! Dia aleo zay hikarakara ny sakafontsika. Ary aiza le ba e? Loza marina! Fa inona ity mahazo ahy e? Ohatran'ny malahelo an'i Razefa sahady za zany. Hitako maneho fitiavana be amiko izy. Sa ve hoe zany ilay fiteny hoe mahazo tsirony e? Efa antitra sy tsy misy jerena izy kanefa. Fa inona ary ity mahazo ahy? Mahefa indray aza ity no tsy ananako alahelo mihitsy. An! Sa ve izay ilay hoe lavitry ny maso dia lavitry ny fo? Matetika aza tsy tsaroako akory ny mahefako. Izao ity vao omaly Razefa no lasa dia ohatran'ny tsy zakako ny tsy eo anilan'ilay rangahy antitra keliko iny. Za sy Mahefa koa anefa efa nifanome toky sy nifanaiky. Razefa lahy antitra efa matotra sy masaka tsara ary tena mbola ao tsara ny tanjany na dia hoe 85 taona ary izy. Lasa tiako ny miaraka aminy sady tsy mahasaro-piaro satria tsy hisy tia azy intsony afa-tsy za irery e. Mahefa indray mifanaraka tsara amiko ny taonany. Mbola ao anatin'ny tanjaka sy ny heriny koa. Sady bogosy, saingy ny tsy fananana no manosika anay hiaina amin'izao. Hum! Efa ho avy izay Mahefa. Hum! Tsy hetehitra amin'ny hazo boboka kosa aloha izaho e! Ireny lazaina amin'ilay fiteny hoe hazo amoron-tevana, tsy ho ela dia hidaraboka. Tsy maninona rangahy fa omeko fafiny faraparany eny Razefa a! Masoandro mody anie iny e! Dia aleo ampifaliana. Mindrana ihany izy fa mahefa ny hiaraka ery ery amiko. Ary tsy maintsy izaho ihany no hamindrany an'ireo harena be ireo. Saholy a! Saholy! Saholy a! Voaiza! Mahefa. Fa inona koa to mampiomehy anao e? Ity fitafinao. Ary tsy fantatra mihitsy ianao amin'ireto fitafim-behivavy ireto an. Sady tonga dia tahaka an'ireny tambanivohitra ireny mihitsy. Fa tsy nisy nahita ve aloha ianao io nankaty e? Aa, tsisy ka. Ny andro alina rahateo, efa maizina. Sady tsisy araka mihitsy aho amin'izao fitafiko izao. Mety ka! Fa mila haingana be tsika miasa an! Anio alina dia tsy maintsy hita daholo izay tadiavina. Ka ahoana? Vonona tsara ianao an? Tsy efa izay ve fa nomanina teto hatry ny ela e! Raikitra io! Dia ahoana? Lazao ary izay zavatra efa fantatrao e! Ny atao voalohany aloha an, dia ato amin'ity trano itoeranay ity no karohantsika voalohany. Ny efitra rehetra sy izay mety miafinafina rehetra. Fa angaha tsy efa vitanao izany e? Sa nilaozanao sy ilay anti-mola mifankatia tato fotsiny? Marenina ry Mahefa a! Ka izany no misiko. Na antitra aza iny an, dia tsoriko aminao fa tena olona manana ny maha izy azy mihitsy iny. Sady tsy azo amidimidy izany. Ka tsy be resaka eo ianao ry Mahefa fa ny tanjona dia ny hikaroka an'ireo harena miafina napetraka tamin'i Razefa a! Ary andao ary atomboka ka! Sao dia miverina tapaka eo izy. Tsy misaraka mihitsy tsika a! Sady mihainohaino koa sao dia misy mahatsikaritra eo. Amin'ny sivy alina izao. Efa saika mihidy any an-tranony daholo ny mponina. Aa, aleo aloha diako tsara ny trano e, dia atomboka savaina ny efitra tsirairay. Alefaso ary e. Toa ohatran'ny ho reraka fotsiny tsika izany ry Saholy a! Tsisy n'inon'inona akory ato. Za koa ary mba gagako. Aa, aleo aloha miala nenina ihany e! Oay, Saholy a! Jerenao ne re! Jereo, fanalahidy maromaro. Ha! Ireny no tena nikarohana teo ry Mahefa a! Izany ve? Ie. Andao amin'izay tsika noho ny fikarohana amin'ilay trano etsy ivelany etsy. Trano aiza e? Fa nga tsisy n'inon'inona izany ato amin'ity trano ity? Tsy misy miala maina eto ry Mahefa a! Efa azontsika ny lakile. Araho fotsiny za, andao e! Ndao ary e! Eto aty aloha ilay ity. Ke. Zao an, malina tsara tsika. Za mamoha ny varavarana, fa ianao kosa tazatazana manodidina, sao dia misy mahatsikaritra eo. Dia rehefa mivoha ny varavarana, dia miara-miditra ao tsika dia hidiana indray. Ary haingana ianao e! Eh, tandremo an! Moramora ihany sao dia misy marary mahefa. Eo ary e! Zay. Zay fa mivory Saholy e. Oay, kay tena mbola misy varavarana sosona iray koa ato. Aleo aloha fa andramana amin'ity fanalahidy iray ity indray e. Vita ve ry Mahefa? Ela be ianao. Zay ka. Ary andao amin'izay. Tsisy mahita. Haingana re fa tsisy eo e. Sady maizim-bolana anie izao e, dia tsisy hahatsikaritra mihitsy. Ah, tafiditra ihany tsika ity. Ary akatony amin'izay ilay trano ka. Ah, maizina be ny ato izany ry Mahefa e. Any anaty kitaponao any anie misy labozia e. Ampireto haingana aloha. Ity ka. Izay. Ah, ndray. Tena efa ela mihitsy izany trano izany tsy nisy niditra a! Seza fipetrahana sy latabatra fotsiny izany ny ato? Aa! Samy mikaroka ry Saholy a! Jerena daholo ny efitra rehetra rehetra a! Tsisy mandanindany fotoana mihitsy eto. Alefaso haingana ianao e! Tena mahavariana ato izany ry Mahefa ka! Fa maninona indray e? Efitra zara raha misy seza sy latabatra. Dia sary ny mameno ny rindrina. Aa, haingana ianao hoa! Andao hivadika atsy amin'itsy efitra itsy. Ohatran'ny tsisy n'inona mantsy ato. Ary aza variana ianao ka! Oay, fa trano ahoana koa ity e? Fa maninona? Babangoana tsy misy entana akory ary atoko. Tsy ahitana fandriana fatoriana mihitsy. Jereo, jerenao fa labozia no betsaka ato e! Fa aiza ary izay harena ato e? An? Aa. Ato angamba izao ny lakozia. Ireto mantsy misy vato fanao toko, dia akalana vitsivitsy. Hum! Tsisy n'inon'inona akory ato ry Saholy a! Harena miafina anie ny karohantsika ry Mahefa e! Aza kivy ianao. Ary mangina aloha ianao fa ohatran'ny misy olona mandehandeha any ivelany any izany an! An! Sao dia hita any ivelany any aza ny taratr'ity hazavana amin'ny labozia ampiasaiko ity. Vonoy aloha iny jiro iny. Dia aza mihetsiketsika mihitsy fa mihaino fotsiny aloha. Mahefa, mahefa hoa. Mahatahotra be za. Fa, fa inona izany e? An? Inona? Loza marina fa tena misy mandehandeha any ivelany any izany e. Sao dia ho tangorona ny fokonolona tsika ry Mahefa. Aza mitabataba hoa ianao. Mihaino fotsiny aloha. Henoy tsara fa sao dia olona mandalo fotsiny izany. Tsy misy mpandalo izany ity ry Mahefa a. Sa ve Razefa no niverina tampoka? Aa, toa ohatran'ny ho fahavoazana fotsiny raha izao no naleha taty ry Saholy ka. Trano foana tsisy n'inon'inona akory. Hum, Mahefa aa, andao aloha tsika hivoaka moramora ka. Matahotra loatra aho. Ah, Matahotra ho aiza ary ty ianao? Ho aiza? Andao ka. Hum, efa tafiditra ato indray ve tsika vao hitady lalana e? Ka matahotra aho ko. Shh, aleo tohizana amin'ny fikarohana. Sady ohatry ny efa nangingina anie izany e. Ampireto moramora indray aloha ilay jerinao teo dia aleo miakatra any ambony. Tena tsisy n'inon'inona akory ato ry Saholy a! Ny andro ity nefa efa amin'ny 12 alina. Reraka fotsiny. Andao hidina any amin'ny farany ambany indray aloha ry Mahefa a! Saholy a! Andraso e! Misy sary ity ambony latabatra ity. Aha! Sary koa ve dia ampidanàka anao eo e? Aha, andao hidina ry Mahefa. Saholy a! Alefaso aloha ny fisainana. Diniho tsara ity sary ity. Jereo tsara fa firafitr'ity trano ity io. An? Ao e! Jereo tsara a! Raha ny fijeriko an'ity an, dia misy efitra iray miafina ato. An! Sady misy fanalahidy anankiray mbola tsy nampiasaintsika mihitsy koa tamin'ireto. Nefa anie raha ny fijeriko azy, tsy aty ambony mihitsy fa any ambany any io. Aa, andao tsika hidina. Mahefa, tsy misy varavarana intsony anie ato e! Oay, Mahefa. An? Izay indray ilay feo. Tena misy olona any ivelany any ka. Renao ve izany e? Tsisy an'izany. Maheno ve ianao sa tsy maheno e? Aza dia saro-tahotra aloha e. Haingana ianao tohizo ny fikarohana ka. Aa, tena misy olona mandehandeha hoa any. Henoy tsara aloha, mangina ianao dia henoy. Ka aleo re izy ho any e. Moramora fotsiny tsika. Ndry. Saholy a! Henoinao tsara fa tsy avy any ivelany mihitsy izany feo izany an! Fa avy aiza ary e? Tsy avy any ivelany velively mihitsy izany. Ato ambany ato izany. Ao e! Henoy tsara. Marina mihitsy izany. Ary misy zavatra izany ato ambany ato raha izany ko. Io! Io ry Saholy a! Io, jereo! Aiza izany e? Tsy lovy amin'ny jerinao aloha e! Io! Misy varavaram-bato be io amin'ny tany io. Hitanao? An! Tena henjana izany an! Dia ahoana no hanokafantsika an'io ry Mahefa? Io ve tsy havesatra be? Ao aloha ianao hanaovako azy e! Misakisana aloha. Eny e! Aleo aloha vohaina amin'ity fanahy ity. Shh! Sarotra ity e! Ahisaka fotsiny ity. Ampio kely aloha za. Ao ary e! Tena mavesatra be an! Ao, ampio kely e! Efa manampy anao fa aza menomenona e! Tena mavesatra. Ao fa kely sisa. Ao! Miaraka manisaka. Efa tsy ho zakako intsony a! Haingana ianao e! Miaraka manisaka. Zay! Zay fa nisokatra. Ah, vesatra izany ry vato. Tena vatoko. Mafy minika. Makalo aina kely. Sepotra. Ary misy totohatra midina io ry Mahefa a! Fa ahoana koa ary ity e? Fa ahoana fa ahoana fa andao hidina e! Saholy a! Loza koa ity marina fa mbola misy varavaram-bato koa anie ity anankiray ity e! Tsia! Tena tsara afina mihitsy anie izany ry Mahefa e! Iza no hanam-po fa hisy an'izao ato ambanin'ity trano ity? Aa! Andao indray vao haingana ka! Ao aloha ianao mikisana kely e. Eny ary e. Moramora ihany ka. Zay fa nisokatra. Ao aloha ilay jiro. Ity e. Tena maizina be ato ka. Ity raiso dia tarito ny lalana ry Mahefa. Saholy a! Maimbo be ato. Tena fofona izany. Loza Mahefa. Ay! Tena feno razana ato izany jerenao anie ireo amin'ny tany ireo e. Loza marina fa tena fasana ity ry Mahefa. Saholy a! Inona ny rarahinao an'izany fasana izany fa ny harena tadiavina dia lasantsika e! Mino aho fa tena ato ilay izy ka. Aa, Mahefa, tsy tantiko na ilay fofona aza e. Matahotra ka. Andao tsika hivoaka ato. Tsy zakako izany fofona izany ka. Aza kanosa ry Saholy a! Ny fahasambarantsika rehefa azo ny harena, izay tena atao an-tsaina. Mila fikirizana io. Haingana ianao e! Andao amin'izay karohana. Aa. Tsy azoko ry Mahefa. Maninona? Itsy misy razana hafahafa an! Hafahafa ahoana indray e? Ka mipetraka ilay izy fa tsy mitsilany tahaka an'ireo razana sasany ireto ko. Raha ny fijeriko azy dia olona tavela tato io izany dia tsy tafavoaka tato intsony dia maty tato. Satria tsy mifono. Jereo anie e! Mbola eny aminy ny akanjo nanaovany. Oay! Itsy koa kay misy! Jereonao io e! Sady raha le akanjo anaovany dia midika fa vehivavy daholo reto izany. Saholy a! Hijery an'izany ve ianao ilay antsika ato e? An? Sa hitady ny harena miafina? Haingana ianao sao dia misy mahatratra ato re e! Andao fongarina sy savaina daholo ireo razana ireo! Asesitsika daholo ireo! Aa! Tena matahotra aho ry Mahefa a! Io indray ianao! Haingana ary e! Dia aza aparitaka re ry Mahefa ilay taolam-balo a! Ha! Hum! Oay! Jereo ry Mahefa! Iny! Io misy kitapo kely! Jereo e! Saholy a! Jereo! Jereo fa firavaka volamena be ity! Oay! Ah! Mahavelom-panantenana kosa raha izany. Tena sambatra tsika! Alefaso tohizana fa mino aho fa tsy io ihany ny ato an! Mahefa. Maninona? Jerenao ato anatin'ity razana iray ity fa firavaka fotsiny sady tena volamena sy vato sarobidy daholo. Ee, ho azontsika amin'ny fahasambarana ry Saholy a! Ary eto aty aloha ireny. Ah, dia misaotra anareo re razana fa dia hita sy tsapa fa tena mitaha mihitsy nareo hatreto ka! Satria notehirizinareo ho anay ny harena miafina. Tena mety izay manao joro ataonao izay e! Saholy a! Saholy! Saholy hoa! Ahoana ry Mahefa? Ohatry ny hafahafa ity razana iray ity a! Fa maninona e? Jereo, mifono be sady mafy be tahaka ny vato ny ato anatiny. Kay! Sady tena mavesatra be! Sao dia tsy razana io ry Mahefa fa harena be daholo a! Iza no mahita e? Satria nalevina niaraka tamin'izy mivady daholo ireo fananany rehetra. Izany ve? Sokafy aloha ry Mahefa a! Sokafy fa inona ry mampihanahana anao eo e? Ah. Sokafy! Ah, tsy voasokatra e! Tompo tsy lehilahy e, sokafy! Ah, tsy, tsy mety aho fa mavesatra be sady hafahafa ity. Ohatran'ny... Ohatran'ny maninona ry Mahefa? Ohatran'ny... Loza marina. Fa, fa inona izany? Maty anie ilay labozia e! Mahefa, aiza aloha le afokasika teo andretana ilay labozia e? Mahefa hoa! Fa toa tsy miteny ianao! Saholy a! Saholy a! Fa, fa tananao ve izany mangatsiaka be mitazona azy any e? Za aza tiako tsy hitako ary ilay afokasika. Saholy! Fa aiza ianao e? Saika hanokatra an'ilay razana nolazaiko anao teo anie za dia misy mitazona ny tanako e. Kay! Kay! Marary e! Marary aho Saholy a! Ay! Misy mamolaka ny tanako. Fa loza inona koa ary izany e? An? Vonjeo ray olona ô! Saholy a! Aleo mitady lalana. Mahefa, andao hivoaka hoa! Ka tsy afa, tsy afa, tsy afa mihetsika sary Saholy a! Vonjeo fa nitanteraka ilay varavarana! Misy mitazona ny tanako. Vonjeo e! Fa inona izany e? Mahefa! Mahefa, aiza vonjeo! Mahefa hoa! Ay! Ay, midy be! Tsy afa mihetsika ho aza ary Saholy a! Ay! Midy antsika Mahefa! Ay! Matahotra mahefa. Vonjeo re razako e. Mifona re. Tsy hamerina intsony rehefa mifona aminareo. Saholy a! Mahefa! Saholy! Ahoana ny voantsika ato e? Tsy afa-mihetsika. Fasana mihitsy! Razefa! Razefa! Razefa, vonjeo re malalanao e! Mifona re Razefa! Vonjeo re! Ah, misy manakenda. Ka manahoana izato fahasalamana Razefa? Eh, izao salama tsara izao Rasily a! Ka inona izato vaovao e? Misy tokoa moa izany. Dry, fa maninona eo amin'io varavarana io aloha izato ianao e? Sady toa... Dry, f'inona ny olana Razefa? Ary aza renao sy atondrakao amin'io varavarana io fotsiny aloha ilay toaka e! Mba amelao aho fa tena ohatran'ny mba te hamely kely ne! Eh, efa tsy mahatsiaro ny razana intsony zato ianao Rasily a! Odry, fa angaha nisy razana vao nampidirina tao no. Aa, tsy manahirana izany Rasily a! Ehe, hafahafa izany resakao izany a! Hafahafa tokoa satria be loatra ny manana tetika ratsy eto amin'ity tany ity Rasily a! Tsy azoko mihitsy fa hazavao hoe. Ka manimbazimba an'ireo razana efa tsy miteny ireo tsony. Hatao daholo ny fomba ratsy rehetra hitadiavan-karena. Ka na dia efa taolam-balo izao aza dia mbola misy mitrandraka ihany. Na dia tsy miteny sy tsy afa-manao n'inon'inona koa aza anefa izy ireny dia tsy tokony hatao tsinontsinona mihitsy. Ka loza an'izay miana-kendry manaotao foana. K'inona ny ifandraisan'izany amin'ity toaka afafinao eo amin'ny varavarana ity Razefa an? Za rery no mahalala ny anton'izany Rasily a! Ny azoko ambara aminao fotsiny dia tsotra. Harena miafina ny razana ka mila tandremana ny hafany. Eh, dia tena tsy adin-kevitra ny anao Razefa. Veloma aloha ianao dia mampamangy amin-dry zareo any ary e! Ry zareo iza moa ty ambaranao Razily fa tsy azoko? Ka le niresahanao teo e! Le nifahananao toaka teo re! Veloma e! Nifarana teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Harena miafina, nosoratan'i Andrianony Hajamamy. Ireo mpamelona ny tantara. Alain. Ny Ony. Gaston. Onimamy. Mpandray feo. Antonio Rasambolison. Mpanatontosa. Ny Ony Ramanamisato.